Zay ny fanekevitry ny amiraly ratsitraka faran'ny fanazavana nentany filohan'ny tetezamita kosa indray dia ilaina ny fampihavanana ahafahana mametraka fiaraha-monina mirindra mialoha sy aorian'ny fifidianana. Ankoatr'izay dia nanambara ihany koa Andry Rajoelina filohan'ny tetezamita fa tsy tokony ampiroroasaina ny maro ny zava-misy amin'izao fotoana izao, ary manana ny ambarany ihany koa ity farany manoloana ny fananganana tetezamita vaovao izay everiny ireo mpanao politika sasany ivoahana amin'ny krizy. Mankasitraka nisin'ny fampihavanana eto amin'ny firenena ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina, nosoritany fa laharam-pahamehana ny fampihavanana mba hahafahana mampisy fiarahamonina mirindra sy milamina na meloana aorian'ny fifidianana izay atao eto amin'ny firenena, ary nosoritany fa tompony andraikitry ny fampihavanana avokoa ny rehetra. Azo eritreretina ve nisin'ny fampihavanana ka mefa misy ny tseto toerana dia nifiloha teo aloha mariky ravalomanana? Mino aho fa anisan'ny mandinika an'izany angamba ny filoham-piangonana. Zay ny teneniko hoe tsy ny olona ho any hojerevana fa ny firenena sy ny vahoaka aloha milohan'ny zava-drehetra. Raha nanontaniana ny momba ny sosikevitra mandeha ny hametrahana tetezamita vaovao dia toy izao ny faliteny nentiny filohan'ny tetezamita. Transition bis zany, zay ny teneniko hoe ao anatin'izay tsy fantatra ny hoe ny fampihavanana miditra ao anatin'ny kadra ny fampihavanana ve zay satria dia anjarantsika no mamaly an'izay a, fa ny firenena aleko foana firenena aloha ny hojerevana ny vahoaka zay vao ny olona tsirairay avy, zay ny tokony hipetraka sy baiko ny tsirairay avy, na ny fiangonana na ny vahoaka na ny mpanao politika na ny firenena tsirairay avy. Mikasika ny fanemorana ny datim-pifidianana dia nilaza ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina fa ny senita ny tompony andraikitra ny famaritana ny tetiandrom-pifidianana, ary heverina fa tokony hifanarahan'ny be sy ny maro ny fanovana raha ilaina. Mikasika ny fanesorana tompony andraikitra eo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita, anisan'izany ny tarehy jeneraly Andriamatoa Mamiratovo Malala, dia nilaza Andriamatoa Andry Rajoelina fa tafiditra ao anatin'ny fametrahana fanovana eto amin'ny firenena izany. Mampitantana ny tena dia manana prinsipa sy regla ajaina sy etika ajaina ao anatin'izay fiara-miasa izay a sy ny fomba fiasa izay. Izay le hoe tokony hovaina amin'ny fomba fisainana, tokony hovaina amin'ny fomba fijery, tokony hovaina ihany koa ny fomba fiasa. Ao anatin'izay fanovana izay a no irosoantsika ankehitriny, na ao anatin'ny présidence na eo anivon'ny firenena. Nisongadina indrindra ireo nandritra ny fampiresahany filohan'ny tetezamita tamin'ny mpanao gazety taorian'ny fampiresahana teo amin'ny tariky ny androm-panjakana sy ny avy amin'ny FFKM teny amin'ny CCI Vato.